Namana sa fahavalo? Hono ary Njato? Ahoana? Ohatran'ny tsy dia tsy haiko e! Diso ve aho raha toa manontany anao hoe. Hoe ahoana e? Toa tsy ohatran'ny isan'andro anie ny fahitako anao izany androany e! Ohatran'ny olona malahelohelo izany. Lazao re raha toa marary ianao e! Eny e! Tsy omeko tsiny ianao raha manontany an'izany saingy. Saingy ahoana re e? Eny hoa, saika tsy ho lazaiko ihany nefa efa nanontany moa ianao ka dia. Lazao re fa eto anie aho hanampy anao e! Tsy fantatro tokoa mantsy fa feno 2 taona androany no nandaozan'ilay vady malalako ahy a! Indrisy mantsy a! Hay ve ianao mbola malahelo azy foana e! Na dia eto anilanao eto aza aho. Tsy mahafa-po anao angaha izay ataoko aminao sa ahoana ry Njato a? Asa! Ianao ve tsy mahalala na mahafa-po na tsia e? Fa ahoana koa ary ity ianao tonga dia tezitra tampoka teo e? Tsy hitako anie izay tokony hahatezitra anao amin'izany e! Ah zany e! Ah zany. Ary farano any amin'izay koa izany resaka izany fa mandreraka e! Njato. Hadisoako ary ve ny nanontany azy an'ireny? Eny e, tsy omeko tsiny izy aloha e. Hafa ihany tokoa mantsy ilay voalohany, no sady tsy levona. Nefa na izany aza ve dia tokony hahatezitra? Izy aloha dia olona tsotra e, nefa tato ho ato dia hitako fa toa mikizitina sy toa tezitezitra izany indraindray. Tsy haiko koa aloha na noho ny saranganay tsy mitovy e. Izy olona manankarena, ny volany azy tsy mba apetrany any amin'ny banky fa mihidy any anaty coffre. Fiarakodia manginy fotsiny. Ary ity za, tsy kitay, tsy vary maina. Nefa ve ny fitiavana dia tokony saranga ohatr'izany? Asa! Nefa kosa raha niditra nanambady azy dia tsy nijery izay harenany fa tiako fotsiny izy dia izay. Izy angamba no nieritreritra zavatra hafa? Asa! Tsy haiko e! Ody ô! Dry! Ody ô! Iza koa izany? Andraso aloha vohaiko ka. Oay! Sedra marina! Elaela izy izany! Tsy nampoiziko mihitsy. Izay indray vao hita a! Ary taiza foana aloha ianao e? Ampandrosoy aloha e! Fa angaha anao irery no ato ry Mirana? Ee, izaho irery ny ato. Fa manahoana aloha e? Inona ny vaovao izay elaela izay? Tsy efa herintaona izay tsika no tsy nihaona? Hum, marina mihitsy izany nefa izao salama tsara tsy marofy izao e! Na ny dokotera aza niaiky no. Mbola tsy afaka foana ilay sangisangy somary mampime a! Ie. Fa taiza foana aloha ianao e? Ataona moa fa tsy maintsy mitady izay mahasoa e! Ary mandrosoa aloha e, dia mipetrapetraha e! Hum, dia aleo aloha ianao hakako ranom-boankazo kely hosotrointsika e! Aza dia mizahirana re ry Mirana. Aa, tsy maninona akory ka. Oka marina e, oka. Aa, tsy maninona hoa. Hum, ka nahita an'izay nahasoa ary ve e? Ary inona ity nahasoa aloha ry Sedra? Ieny. Nahita tokoa. Zany a! Izany hoe raha ny marina dia asa ilay izy. Ary nandritra an'izay herintaona izay dia sady nianatra no niofana tamin'io asako io aho tany amin'ny faritany. Izao aho vao mandray ny asako ary eto no hiasa. Ha? Marina ve izany? Oviana indray moa izany nilaza lainga taminao e? Hay ka dia arahabaina ary ianao e! Dia tafitaha amin'ny ambony indrindra. Misaotra! Ianao angamba tsy misaina an'izany asa izany io. Ka na ny vola azo amin'io orinasanareo io aza ve dia ho lany na tsy asa intsony aza nareo? Marina tokoa aloha izany e! Nefa raha izaho manokana dia aleoko aloha miasa e! Saingy ny vadiko no tsy manaiky ny asako dia tsy hitako izay atao fa dia manaiky aho. Ka tsy tsara ary ve izany e? Sa anao izy ianao? Manana vady mampiadana, ianao indray ve no malailefona ohatran'ny ravi-bary? Hum, angamba. Eny ary e! Ka zao e! Ny vahiny voky hono an, tsy mitady angady fa manontany lalana kosa hivoahana. Ka dia angada-dalana aminao aho aloha. Ary dia maninona ity izy? Misaotra indrindra fa dia voky tokoa. Tsy hisy fisaorana re ry Sedra. Fa hono hoa? An? Ahoana? Ary nankaiza tokoa moa izao Sarindra e? Any izy any. Dia rahoviana hono izany vao hotanterahana ny raharahanareo? Mino aho angamba fa efa tsy ho ela intsony a! Angamba. Fa mbola hodinihina kely aloha e. Hodinihina kely. Izay ary fa dia veloma dia manaraka indray e. Veloma ary e. Ie, mandra-pihaona. Tena mbola tadidin'i Mirana foana sarindra ilay olon-tiako. Marina tokoa aloha ny an'i Mirana e. Efa impiry tokoa moa sarindra no efa niteny tamiko ny hanaovana ny raharahanay saingy ny hoenti-manana no tsy misy ka dia tsy maintsy miaina amin'ny zava-misy e. Valala eny an-danitra tokoa moa ve ho asian-tsira? Ary ny tany mena ve rehetra? Nefa na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho vita ny raharahantsika ry sarindra keliko a. Ary aleo aloha handalo kely ato amin'ny sarindra ato fa tsy. Ah, Sedra! Manao ahoana Sedra? Zao salama tsara hitanao zao, f'enao manao ahoana? Zao salama tsara izao e! Saingy toa hieritreretana raha zao no mitohiko. Tsy azoko. Inona mampieritreritra anao ka mety hankahia anao? Ny amin'ny fanambadiantsika re e! Rahoviana ihany? Ho vita sa tsia? Miandry fotoana kely sisa ry Sarendra. Tsy vonjivonjena sahala amin'ny tsy nekena ange akory izy ity e! Ary fantatrao tsara fa ny hoenti-manana no tsy ampy eo amintsika. Ka tsy dia ilana fety be manetriketrika ange izany e! Ny fahavitany no tena zava-dehibe. Ka noho izany dia ze ananana re no enti-mihiratra e! Za kosa aloha dia tsy manaiky an'izany hoe tsotsotra izany e! Andro tokana aman-tany io ve dia tsy maintsy, tsy maintsy ataoko manetriketrika ka! Ka rahoviana ihany ary e! Hitaitaina sahala amin'ny saobakaka am-bodiriana eto foana izany! Tsy taitra ianao f'efa eo an-dalam-pieritreretana an'izany mihitsy aho izao e! Ary tsy ho ela intsony lery malala a! Andriamanitro ô! Fa inona re ity nahazo ny vadiko e? Fa naninona tampoka teo am-pisotroana divay teo re ianao ry Njato a? Inona re ny ataoko e? Aleo aloha ngamba hiantso dokotera ga. Allô? Allô? Dokotera Christian? Azafady indrindra re dokotera. Zao aho e, fanina tampoka tato an-trano ny vadiko e. Dia mba miangavy anao re aho raha mba afaka ianao mba maka aty an-trano fa tena tsy hitako anie dokotera izay atao e. Ah, fa aiza izany? Ary iza no nametraka teto ambony farafara teto? Ato an-trano ihany re ianao ry Njato a! Ary izaho no nametraka anao teo. Fa Fa maninona aho? An? Maninona aho hoa? Shh, moramora re ry Njato a! Mbola tsy dia salama tsara anie ianao e! Manontany anao nge aho ry Mirana e! Maninona aho hoa? Shh, zao re ry Njato a! Teo am-pisotroana divay ianao no fanina tampoka, dia nianjera ny vera. Ary teo no eo dia niantso an-tarobin'ny mpitsabo aho hizaha anao. Nony tonga teo anefa izy dia nilaza fa vokatry ny fisotroanao matetika no mahatonga an'izao aminao. Ary ianao moa somary efa matavy kely ihany dia tonga ho azy koa ny fiakaran'ny tosi-drà. Izany hoe tsy araka ny tokony ho izy intsony e! Ary aiza ny mpitsabo izany? Mbola maika hamonjy ny asany hono izy e! Dia vao hitany fa tsaratsara ianao dia lasa izy. Mba tandremo ihany re ry Njato ity fisotroanao ity a! Anisan'ny fototra mampiakatra ny tosi-drà anie io e! Ary miteraka fahafatesana tampoka mihitsy. Fa inona mihitsy no tadiavinao hataoko e? An? Ary tsory amiko raha maniry ahy ho faty ianao e! Raha maty tokoa mantsy aho dia ianao no hanjaka amin'ireo harenako ireo a! Nefa tsarovy kely ry Mirana fa Raha tonga tokoa izany dia izay nisasaranao ihany no mijanona ho anao, fa izay tsy nisasaranao kosa na maty aza aho dia alaiko aminao andro aman'alina, azonao izany e? Andray ry Njato, dia izany ve no fandraisanao ny torohevitra izay mba ataoko anao e? Sao dia mba tsy rariny loatra re e? Nanomana ny foko loatra mihitsy ny teny nataon'i Njato iny ka. Noho ny fitiavako azy no nananarako azy saingy indrisy fa zavatra hafa no nandraisany azy. Hitako misoritra eny amin'ny endriny mihitsy fa mbola tsy afaka ao anatiny mihitsy ny ao an-tsainy mihitsy ilay vadiny taloha. Hany ka mitarika azy amin'ny fisotroana matetika tato ho ato. Eny e, tsy omeko tsiny aloha izy fa toa mahalaza adala ihany izany hoe vady vao 2 taona dia nandao sahady ary nandao tsy hiverina intsony. Amiko kosa anefa aloha ny maty tsy naman'ny velona intsony e. Ny velona no tokony hanao izay hahamety ny fiainany. Tokony hiadana amin'ny zavaboary izay nomen'Andriamanitra azy. Saingy ny mifanohitra amin'izany no ataon'Njato ahy. Toa mivadika ho fahatezerana ho azy ilay resaka mba ataoko aminy. Tsy mba misy fitiavana. Tsy fantany ve fa mba mila fitiavana avy aminy aho e? Marina fa manan-karena hiadanako izy nefa harena tsy araham-pitiavana ve tsy mandeha ila ihany e? Ody ô! Ao ve Mirana a? Dry. Hay ve sedra e? Mandroso ianao. Manahoana aloha ianao e? Inona ny vaovao? Izao salama tsara izao e. Ianao manahoana? Mipetrapetraha aloha re ry sedra a. Misaotra anao. Fa hono ary Mirana, toa ohatran'ny hafahafa ange izany fahitako anao izany androany e. Toa tsy ilay endrika miramirana fa toa malahelohelo izany. Toa latsa-dranomaso mihitsy aza fa maninona ianao e? Tsy maninona re ary sedra a. Tsy maninona ahoana? Alahelo sendra mba nandalo fotsiny iny. Na izany aza ve dia mahalatsa-dranomaso anao tahaka an'izao e? Tsy marina kosa angamba izany e! Lazao sao dia mba misy azoko anampiana anao ihany. Ny entan-jaraina ange hono mora zaka e! Marina izany kanefa. Kanefa ahoana afera tokantrano ka tsy azo lazaina amin'ny tapaka sy namana? Izany indrindra. Ary ny tokantrano hono tsy hahaka hoy ny Ntaolo. Tsy laviko izany kanefa raha mba misy azo lazaina ve tsy aleo mbe raha midinika e! Na dia amin'ny maha mpinamana fotsiny aza. Tadidio fa raha voadona hono ny ato marary ny afero a! Ary tahaka ny maso sy orona hono ka raha elaela, lazao re fa eto aho hanao izay azoko atao e! Misaotra anao ary Sedra, tena manana namana tokoa aho manana anao. Saika tsy ho lazaiko anao ihany nefa amin'ny maha mpinamana antsika hatramin'ny ela ary koa izany teninao izany dia ho lazaiko anao ihany. Dia meteza ary ianao hihaino ahy e. Dia izany re mahazo ahy ry Sedra. Ary tena nanohana ny foko mafy mihitsy ny nilazany mikasika ny fananany. Neveriny mantsy fa ny fananany no nanambadiako azy ka nanaovany ahy hoe alaiko aminao andro aman'alina izay tsy nisasaranao raha maty aho. Asa aloha izay mba fitsaranao ahy amin'izany fa izaho dia noho ny fitiavako azy no nitenenako taminy fa tsy mirary ny hafatesany aho akory e! Lalina tokoa izany nahazo anao izany ko. Ny olona manankarena tahaka an'ireny tokoa aloha matetika dia manana eritreritra maloto tahaka an'izany e! Kanefa ve ry sedra tsy aleo ravimbomanga tsy araha-paipaika toy izay henakisoa arahan-dromoromo a! Sa ahoana hoy ianao? Tsy azoko lavina aloha izay teninao izay e! Dia izay re no izy ry sedra a! Ka tsy hita moa fa efa anjaran'ny tena ka dia hiafiana e! Ny fihetsikao fotsiny angamba no asehoy azy aminy fa tsy ny harenany na ny volany no nanambadianao azy fa miova foana io e! Dia misaotra anao aloha amin'izany torohevitra izany fa tena manana namana tokoa aho manana anao ry Sedra. Ie, ka zay aloha angamba ry Mirana fa ny andro ity efa mila ho atoandro ihany ka dia hametraka ny mandra-pihaona anao indray aloha e! Fa manaraka indray manao misimisy a! Dia mandra-pihaona indray ary e! Ie, veloma. Dia veloma any amin'ny sarindra a! Ndao ary e! Hono ary Mirana? An? Iza ilay tovolahy tazako nivoaka avy tato amintsika teo iny? Iza izany ry Njato a? Huh. Sao dia hampihetsika ny hatezerako eto ianao ry Mirana a! Dia ny mbola tsy miantra aminao ny hatezerako dia lazao ahy ny marina. Iny ve no rafilahako izay hanirianao ahy ho faty? An? Huh. Ve ka nisy an'ireny e? Tsy misy afenina izay tsy ho hita izany ange e! Ny mpamosavy mandeha alina aza mbola misy mahita! Eny e, efa nampoiziko ihany. Kanefa tadidio ary mbola averiko ihany fa raha maty aho, hoy aho aminao, dia tsy sitrako velively raha ny harenako no hanjakan'izao body sy adala rehetra izao. Aleoko ho entiko manaraka any am-pasana toy izay hanjakan'izao fokonolona rehetra rehetra izao. Tsy ireny mihitsy akory ny nisasarako sy nifoforako mafy teto amin'ity fiainana ity a! Mba avelao aloha aho mba hiteny ry Njato a! Tsy marina velively ange ny eritreritrao e! Ka ahoana? Tsy mahatoky ny fitiavako izany ianao? Ay e! Ka ahoana no hitokisako an'ireny e? Ka namako anie iny ry Njato e! Sedra no anarany. Namana? Aoka aloha hihomehy kely. Ary ny hoe sedra. Any amin'lah no mahasedra an'lah fa tsy ny vadin'olona no sedrasedrain'lah a! Angaha ity ny ny vadin'olona tantely afa-drakotra ka anjakan'izao body sy adala rehetra toa an'lah zao a! Mafy loatra anie izany teninao izany ry Njato e! Ka na mafy na mora tsy raharahako e! Dia neverinao ho mpanitsakitsaka anao koa izany aho? Nefa sahako ny mianiana aminao fa tsy mbola nanitsakitsaka anao mihitsy aho. Eny ary e! Ary avelao any koa izany resaka izany fa ny tady hono no atsipy anatandroky ny omby fa raha ny teny kosa ao am-pon'ny manam-panahy. Audio! Audio! Toa feo an'i Mira nisy izany. Aoka aloha hoe jereko. Ah, Mirana marina. Mandrosoa. Sambasamba indray izany vao mba tonga aty amiko a. Manahoana ianao ary dia inona ny vaovao? Izao hitanao salama tsara izao e. Ay. Salama ny vatana fa ny saina no mitebiteby lava izay tato ho ato e. Fa inona no mampitebiteby anao e? Ka eo indrindra isika izao e. Ary izay no antony nandehanako aty, nahatongavako aty aminao mihitsy e! Tsy azoko mihitsy. Fa, fa ahoana e? Izany aloha eo ihany fa, fa hono ary Setra? Aiza aloha Sarindra e? Izay ange ka mbola tsy mivady e! Noho izany dia mbola any amin'ny ray aman-dreniny izy. Tsy tian'ireo ray aman-dreniny hono mantsy ny mitari-bady tsy lasa bodiondry. Ary henatra ho an'ny fiaraha-monina mantsy, indrindra fa ny fanaovana ny tokantrano maso e! Marina kosa aloha ny azy e! Sa ahoana hoy ianao? Ka efa izay manko inona no azo atao e! F'inona kosa amin'izay ary aloha ny antony nahatongavanao e? A? Izao re ry Sedra a! Miangavy anao an-tanan-droa re aho e! Aleo aloha ianao tsy mandalondalo any aminay mihitsy e! Fa. Fa raha sendra misy moa ny hitadiavako anao dia aleo izaho maka aty aminao. Tena lasa resabe mila havaky loha mihitsy anie ilay nandalovanao tany aminay farany teo iny e! Tsy misy azoko mihitsy izay lazainao ry Mirana. Izao re e! Tazan-jato ianao ilay nivoaka avy tao aminay dia nahasaro-piaro azy. Raikitra indray izao teny mampivody fo rehetra izao e! Ary ny tena tsy tantiko dia ny mbola namerenany indray mikasika ny fananany. Lalina indray izany ko. Izany mihitsy. Eny e, tsy omeko tsiny aloha izy e. Na dia za aza ve ny teo amin'ny toerany ko tsy mba nanao ohatran'azy koa e. Fa, fa ahoana ry Mirana? Ahoana? Fa angaha manana vola tahiry angaha izy iny sa ahoana e? Tsy dia hitako loatra mantsy raha ohatra ka hoe ny trano ve no tiany ho tenenina amin'izany resaka izany sa ny inona? Tsy haiko e! Izy aloha manana vola e! Ary ny vola ny azy tsy mba apetrany any amin'ny banky izany fa vidiany ao anaty vata kely ao. Dia ny fanalahidy manaraka azy andro aman'alina. Tsy hita re e! Fa aleo angamba aloha ary sendra ve ka? Nefa izao an! Aza atao maharava ny fihavanantsika anefa izany rehetra izany an! Eny ary re ry Mirana, aza matahotra ianao an! Allô? Allô, commissaire Raseta mino anao tompoko? An? Misy fiara latsaka any anaty hantsana hoe e? Ka manahoana ny mombamomba an'ilay fiara sy ilay mpamily? An, eto Antananarivo ihany. Mba omeo ahy kely hoe ny adiresiny na ny laharan'ny antso an-tarobiany mba hampandrenesako ny any an-tranony. Misy eo? Ah, ay, eh, tonony kely hoe azafady. Hum, eh. Zay, misaotra anao. Aiza re izy kaomisera ô? Aiza re ny vadiko e? Mitonia aloha ianao madama a! Fa araka ny nampitain'ny filohan'ny fokontany teny an-toerana dia toa tsy azo antenaina intsony ny aminy. Andray! Maty ve izy kaomisera? Dia ho aiza aho? Ho aiza re aho kaomisera ô? Atao ahoana re fa izay angamba no anjarany ka. Atao ahoana e? Mahaiza mionona madama. Mahaiza ianao mionona. Misaotra indrindra kaomisera. Fa hono hoa madama raha tsy mahadiso i monsieur Njato vadinao ve tsy narary na koa angaha hoe asa tsy haiko na ihany koa hoe tezitra nitondra io fiara io raha ny marimarina kokoa dia hoe tsy nifamaly ve ianareo talohan'ny nandehanany e? Izy aloha kaomisera hatramin'ny nahafatesan'ny vadiny taloha dia somary misotro lava izay. Kanefa ny tenany iny hitanao iny ihany. Ary izany matetika no mampiakatra ny tosi-drany. Nisy fotoana aza izy moa efa fanina dia nianjera tao an-trano mihitsy e. Ary mana-namana miara-misotro aminy ve izy sa ahoana? Hum, izy aloha tsy dia be namana loatra e. Fa misy mampiahiahy anao angaha kaomisera no mahatonga an'izao loza izao? Hum, tsy dia hoe misy mampiahiahy aloha fa amin'ny maha kaomisera ny tena dia tsy maintsy manadihady mba te hahalala zavatra e. Ary raha araka ny voalazanao teo, izany hoe matetika fan dia olona tsy tokony hitondra fiarakodia ange izy raha izany e! Ary araka ny filazan'ny mpitsabo izay nijery azy koa hono mantsy dia toy izany koa ny nahazo azy, toa hoe mety ho taitra tampoka angano ny niandohany e! Fa angaha efa nisy mpitsabo nijery azy nijery azy tany kaomisera? Izany hoe izao e, vao nitranga hono loza Dia niantso mpitsabo haingana ireo fokonolona izay nahita sao dia mba misy ihany ny azo atao. Nefa indrisy fa ala-nenina ihany ny an-draolombelona ka dia izao iaraha-mahalala izao ka dia mbola mamerina ny teny fampiononana ho anao indray re madama e. Ia dia misaotra indrindra re kaomisera ô. Raha tsy ianao angamba dia mety ho very faty tany ny vadiko. Aa, tsy misy tokony hisaoranao ahy izany fa adidiko amin'ny maha mpitandro ny filaminana ahy no nataoko. Ny fakana ny razana sy ny fanafarana ny fianakaviana angaha zao no zany angamba zao no tokony ho karakaraina fa ny sisa de anjaranay polisy e! Raha misy tokony ilainay anao moa de mana manatona anao ihany zahay. Eny ary re Kaomisera ô! Misaotra anao indrindra dia veloma ianao. Eny ary madama, mandra-pihaona tompoko ô. Tsy azoko mihitsy ny nahatonga ny kaomisera hanontany ahy an'ireny. Misy mampiahiahy azy ve ny amiko mikasika ny nahatonga ny fahavoazan'i Njato izao e? Asa, tsy haiko. Humm. Ny hany tsy voalazako azy fotsiny angaha dia ny fifamalianay ary indrindra ny mikasika ny amin'ireo fananany sy ireo harenany ireo. Nefa sao dia hampiahiahy ny kaomisera amiko indray izany ka. Tsy mamela mamelatra fandrika eo anoloako koa ary ve izaho izany raha izay no ataoko? Nefa ho hita eo ihany e. Amiko koa aloha tsy meloka velively ahy e. Herinandro tokoa mantsy izay no nahalasan'i Njato. Tsapako fa tena irery tokoa aho tsy eo izy. Tena tsy afaka andro mihitsy e. Izao koa moa no tena mba ilaina namana nefa aiza? Iza? Sedra izao dia tsy nandalondalo akory mba hizarana ny alahelo. Ireo mba havana indray vao vita ny fandevenana dia samy lasa nody avy. Atao ahoana tokoa moa ny hitazona azy ireo e? Samy manana ny adidy aman'andraikiny avy ny olona tsirairay. Dry, misy olona izany. Sao dia mba olona mangy ary izany. Aa, aleo aloha vohaiko ka. Ah, Setra! Mandroso ianao e! Misaotra e, manahoana ianao? Inona ny vaovao izay somary ela tsy nihaonana izay? Ary hono ary Mirana? Ahoana? Toa ohatran'ny hafahafa izany hoa ny fahitako anao izany e! Te hiteny aho hoe marary ve ianao sa. Mbola mitohy ihany ve ireny teny mandratra fo izay ataon'ny vadinao ireny? Ndrisy mantsy ry Sedra. Raha mba izany, azoko efiana ihany e! Fa ny manoatra lavitra an'izany mihitsy no mahazo ahy. Tsy azoko ry Mirana izay tena tiany ho lazaina amiko a! Izao re ry Sedra a! Maty anie Njato e! Izany ve? Izany hoa e! Marina ve izany? Tena tsy nampoiziko indray izany vaovao ratsy izany ry Mirana. Dia atao ahoana moa izany fa mirary fiononana feno anao ny tenako e! Ary dia mahaiza mionona fa tongon-dalana ihany anie ny azy fa isika samy mbola ho any daholo e! Misaotra indrindra re ry Sedra a! Tena manana namana tokoa aho manana anao. Tsisy mampionona aza moa tsy maintsy mionona ko vao maika ve misy anao mampionona toa izao ka dia inona indray? Misaotra indrindra re fa tsy manary na dia amin'ny sarotra aza e! Fa hono ary Mirana? Tsy hoe mamoa fota-mandry aho fa mba te hahafanta-javatra fotsiny ka. Ny amin'ny ahoana? Fa ahoana loatra aloha no nahavoahazo tampoka be sa le mbola le aretina nahazo ireny nahazo azy ireny ihany ve? Mety ho izany angamba nefa mety tsy ho izany ihany koa. Fa ahoana koa izany ry Mirana? Izany lazaiko anao izany e. Raha ny marina mantsy dia lozam-piarakodia no nahazo azy. Ary mety misy ifandraisany amin'ireny aretina nahazo azy ireny ihany angamba aloha e. Fa angaha nandeha lavitra? Izany hoe saika hamangy fianakaviana kanjo tsy tody tany amin'ny dia akory dia izay no niafarany. Raha azoko tsara izany dia efa lasa ihany vao tratr'izao loza izao izy e? Ie, tena izany mihitsy. Izay tokoa angamba no nahasoa azy ary dia mba akaikikaikina tanàna aloha no nahavoa azy dia nandray ny andraikiny ny filohan'ny fokontany e, ny tany an-toerana izany, dia nampandre ny mpitandro filaminana ary dia ny kaomisera Raseta no nandray azy tao ary izy ihany koa no nampandre ahy tamin'ny alalan'ny antso an-tariby. Tena mba sendra tanàna kosa izy izany ko. Tena izany mihitsy. Izay ary aloha ry Mirana fa dia. Hametraka ny veloma anao ary dia mbola mamerina ihany ny fampiononana anao e. Eny ary ry Sedra a! Misaotra indrindra dia veloma e! Ie. Ia, mandra-pihaona. Ia, mandra-pihaona. Dia ahoana ihany ny amintsika ity ry Sedra a? Hum. Toa tsy mba henoko mihitsy ianao miresaka na dia indraim-bava akory aza. Eo indrindra tsika izao ry Sarindra. Fa ahoana e? Efa noeritreretinao angaha? Milamina tsara aloha ianao e. Fa ahoana indray e? Izao ry Sarindra, efa neritreretiko mihitsy fa izao. Miandry kely aloha fa nisy namako izay vao maty ny vadiny dia tena manahirana be. Inona koa no ifandraisan'izany amin'ny raharahantsika e? Tsy azonao mihitsy ny tiako holazaina e. Fa ahoana indray ary? Izy an, tena namako akaiky mihitsy. I Mirana ve tsy fantatrao e? Hay ve Mirana e? Fa maty oviana hono ny vadiny? Tamin'iny herinandro iny hono araka ny filazany e. Fa zao, tohizako amin'izay ilay teniko teo. Tohizo ary fa mihaino anao aho e. Ataoko angamba fa na dia tsy hazavaiko amin'ny antsipiriany aza dia efa mazava aminao sahady ny tiako hahatongavana. Kanefa dia tohizako ihany aloha e. Ka zao e, miandry kely ange sisa tsika satria raha zao isika no hanatanteraka izany raharahantsika izany dia tsy maintsy hanasa azy tsika. Dia toa ohatran'ny manahirana ihany. Azonao angamba ny tiako holazaina amin'izany e? Ekeko indray ary e. Fa mba omeo toky kosa ary aho hoe rahoviana e! Aza matahotra re fa fotoana kely fotsiny sisa sady io fotoana iray monja eto an-tany io. Ny ahy indray aloha dia ny fahavitany no tena zava-dehibe amiko e! Matetika mandalo aty aminao ihany aho madama. Ny mbola toy an'ny nahafaty an'i Njato ihany ve izany kaomisera sa sa inona? Izany indrindra. Mihevitra mantsy hoe sao dia mbola mety misy tsy voalazanao ahy daholo na ny tena marimarina kokoa mbola te hahafantatra bebe kokoa ka mba hametraka fanontaniana kely aminao fotsiny e. Ny amin'inona moa izany kaomisera? Nandritra izany fotoana nisotroany Njato izany ve dia tsy mba mila ady taminao izy na koa hoe tsy mifamaly ve ianareo rehefa avy misotro izy e? Ny olona sasany mantsy rehefa avy misotrosotro izany dia Toa manao izay hahasosotra mihitsy indraindray ny fihetsiny ary mampifamaly mihitsy aza. Ka sao dia mba nisy teo aminareo izany? Ka inona anefa kaomisera no ifandraisan'izany amin'izao loza izao a? Tena tsy azoko mihitsy anie e! Eny e, mety tsy hisy ifandraisany tokoa nefa mety hisy ihany koa. Fa mba miangavy anao aloha za mba tsy hanafina amiko izay fantatrao momba an'i Njato na izay nitranga tato an-tokantranonareo talohan'ireny loza ireny. Eny ary e! Ary marina tokoa aloha ny ahiahinao kaomisera fa tato ho ato dia toa mifamaly foana izahay. Humm. Mba azoko fantarina ve ny antony nahatonga izany fifamalianareo izany? Ny tena antony aloha dia resaka fahasarotam-piaro e! Ary ny tena loza dia mikasika an'ireo harenany. Ah! Harena ahoana moa izany madama? Tsy voalazako anao tokoa mantsy kaomisera fa manana tahiry izy, izany hoe vola, ary tsy mba apetrany any amin'ny banky ny tahiriny fa tehiriziny aty anaty vata ato an-trano. Ary rehefa mifamaly izay dia ny amin'io foana no tena resahany amiko. Hoe ahoana? Izany hoe somary mampatahotra ihany kanefa lazaiko anao ihany e. Lazao ry madama, mbola eto izay hanampy anao ary raha mba azo atao dia amin'ny antsipiriany mihitsy. Eny ary re kaomisera ô, aleo fa ho tantaraiko anao ny fifamalianay. Dia izany no izy kaomisera. Ah, fa hafa izy izany madama. Fa ny harena izay nangonina ve tsy natao ho an'ny vady aman-janaka e? Dia tsy haiko re kaomisera ô, fa izay no teny nataony ka nahatafintohana mihitsy aloha e. Tena manafintohana mihitsy aloha izany e. Fa avadiko kely aloha ny resaka. Ny amin'inona indray kaomisera? Euh, fa iza ilay sedra e? Toa ohatran'ny naheno anarana sedra mantsy aho teo ary toa izany indrindra ary no tena fototr'ilay fifamaliana be teo iny. Araka ny efa voalazako teo iny kaomisera dia namako efa hatramin'ny ela sedra, hatramin'ny mbola niara-nianatra izay no efa mpinamana ka hatramin'izao. Hay! Sedra koa nge kaomisera no lazaiko an'izany tenin'i Njato izany dia gaga mihitsy izy e! Ah, tenin'i Njato ahoana no lazanao azy? Ny fifamalianay sy ny hasarotam-piarony e! Hein, dia ahoana hoy izy? Dia ahoana moa kaomisera fa dia torohevitra no nataony ahy? Hoe ahoana raha tsy mahadiso izany torohevitra nomeny anao izany? Hoe ny fihetsikao no ataovy mitory aminy fa tsy ny volany na ny harenany no itiavanao azy dia ataovy tsapany tokoa fa tianao izy e! Marina tokoa aloha ny azy e! Fa hono ary madama? Ahoana izay kaomisera? Aiza ho aiza moa le namanao io no mipetraka ety akaikinareo ety ihany ve sa lavitra? Izany hoe tsy dia lavitra loatra aloha fa azoko atoro anao tsara e. Raha toa moa misy ny ilanao azy dia ho entiko any aminy ianao tsy maninona. Ah dia misaotra indrindra madama. Eny ary fa dia hametraka ny veloma mandra-pihaona indray aloha madama ary Aza miahy ahy foana fa eo an-dalam-pitadiavana ny tena marina isika izao e. Eny ary e. Dia veloma kaomisera a. Mandra-pihaona tompoko. Fa efa amin'ny firy tokoa moa izao? Hay efa alina be e! Amin'ny 9. Aleo vonoina amin'izay ny jiro dia hatory ka. Fa, fa toa ohatran'ny misy mamono izany varavarana izany e! Fa iza izany e? Iza hoa? Etsoko vonjeo eo a! Iza izao e? Velonjato ihany ry Mirana a! Andriamanitro o! Sady toa manao akanjo mainty be, sady izay indray lava be hatrany an-doha hatrany am-paladiany. Fa inona no ataonao aty ry Njato a? Moa tsy efa maty akory ianao? Ny maty tsy misy ifandraisany amin'ny velona intsony. Hoy ianao fa tonga nanatanteraka an'ilay teniko izay nolazaiko taminao fony mbola fahaveloko, ary aorianan'izay dia tsy misy tokony hifandraisako aminao intsony. Fa inona izany ry Njato a? Ny volako e! Ataoko fa tadidinao tsara angamba izay nolazaiko taminao ireny an! Ka zao e! Ela izany fa zao! Avoaho eto ny coffre ary omeo ahy ny fanalahidiny. Ny sisa kosa foiko ho anao. Fa ataonao inona e? Ianao ange efa maty ve mbola hila vola indray e? Tsy idiranao ny amin'izany e! Ny tiako ho fantatrao dia izao, ny herim-poko tsy tiako hanjakan'ny hafa e! Azonao? Fa ela izany fa zao e! Omeo ahy hoy aho, hanome anao sa tsia? Tsy hanome ary Njato a! Ary mandany ianao mandeha any fa tsy sahaza anao intsony ity toerana ity e! Ay e! Aiza any ny vavanao? Andeha tokoa ary mbola ho avy indray hiala nenina farany aminao, koa asakasakao. Veloma ianao. Ohatry! Ary toa mihidy soamatsara avy any ivelany ilay varavarana. Tena havelo tokoa iny. Hainy mihitsy ny mamoa sy manidy ny trano. Oadray! Ary toa sitrika iny etsy ity izany. Ary tena tsy mahita mihitsy anie izy izany e! Andraso aloha antsoiko kely. Sedra! Sedra! Mirana! Azafady fa tena tsy hitako mihitsy. a! Manahoana Mirana? Manahoana Sedra? Ary toa mandeha irery e! Tsy hita e! Fa aiza Sarindra no tsy mba miaraka nareo ka? Sa. Sady amin'izay ianao sahirana be mihitsy dia tsy mahita an! Aiza dia hoe sahirana fa mijery izay mahametimety fotsiny e! Fa angaha efa mivonona ny hanambady amin'izay angaha ny lehilahy? Tsy hita re ry Mirana fa efa mandroso ny taona. Sady koa moa mosarindra efa tena dodona dia dodona ery ka aleo miroso amin'izay e! Sady efa tonga amin'izany resaka izany ihany moa tsika. Fa za nge efa nivona ny andeha ho any aminao mihitsy any zao e! Za koa anie andeha ho any aminao mihitsy izao e! Hay! Tena misy zavatra manahiran-tsaina mihitsy ry Sedra. Inona izany? Ianao moa efa nitantara ny tsiambaratelo dia aminao koa no ilako hevitra e! Lazao aty fa mena anao ry Merana. Raha mety ry Sedra dia aleo mba atao any an-trano fa tena manahirana ny miresaka ety an-dalana ety fa na ny rindrina aza anie hono manan-tsofina e! Marina tokoa izany. Andao ary ho any an-trano e! Andao ary e! Mandrosoa ry Mirana dia mipetrapetraha e! Ia. Ia. Misaotra. Lazao amin'izay ary ry Mirana fa mihaino anao aho. Izao re ry Sedra a. Tena mampatahotra aloha ilay izy e. Saingy tsy maintsy lazaiko satria ny alahelo tsy zaraina hono zakan'ny tompony ihany. Lazao re fa aza be kabary eo ianao ry Mirana. Izao re e. Tonga tao an-trano ny Avelonjato omaly alina. Ary anton-diany hono dia ny hanatanteraka an'ilay teny voalazan'ny fony fahavelony. Ataoko fa tadidinao angamba izay teniny izay an! Efa nolazaiko taminao ihany re e! Dia n'inona tamin'ireny izany ry Mirana? Ny haka an'ilay vola izay nidy ao anaty coffre sy ny fanalahidy e! Dia nomenao azy ve sa ahoana? Hum! Tsy nomeko aloha e! Dia ahoana ozy? Dia mbola hiverina hiala nenina indray hono izy ka dia izany indrindra no ilako hevitra aminao, inona no tokony hatao e? Hum. Lalina indray izany. Ary mba efa nampandre mpitandro ny filaminana ve ianao ny amin'izany toe-javatra izany e? Hum. Inona moa ny hain'ny mpitandro filaminana amin'ny angatra e? Hisambotra angatra? Ie, marina mihitsy aloha izany e. Izao ary e! Izao ny hevitra farany atoroko anao. Hoe ahoana? Raha sanatria tokoa ka mbola tonga ao indray izany Avelo izany dia omeo azy ihany izay tadiaviny. Amin'izay koa ange ianao tsy ho voahelingelina intsony e! Satria raha tsy omenao ange izany dia mbola ho avy matetika eo aminao izy ary tsy fantatra izay mety hiafaran'izany e! Za aloha dia saika tsy hanome mihitsy e! Nefa raha izany dia aleo tokoa omeko azy ihany satria izy koa nefa niteny hoe aorianan'izay dia tsy misy tokony hifandraisako aminy intsony e! Ka izany indrindra mantsy no nahatonga ahy hiteny an'izany aminao, sady mino koa aho fa tsy hanelingelina anao intsony izy e! Fa avadiko kely aloha ny resaka e! Ianao tokoa moa toa nilaza ny hoe saika handeha ho any amiko? Ie, marina tokoa izany. Fa misy inona ry Sedra? Izao ry Mirana, araka ireny efa voalazako anao teny an-tsena ireny dia tapa-kevitra aho fa ireo samy fanambadiana amin'izay izay sy Sarindra. Izany? Aa, ka dia nilaza an'izany no tena saika hampindehiko any aminao. Hita moa hono fa ny taona efa mandroso ihany ary Sarindra koa efa tena dodona ihany koa. Ary le izy efa nokasaina hoe ho atao dia aleo vitaina amin'izay e! Sady hanatitra an'le inona ity izy hanatitra an'le ferapara e! Marina tokoa aloha izany ry Sedra a! Ary dia misaotra amin'ny fampandrenesana e! Ary koa mirary soa anareo roa aho. Marihina tokantrano ary dia tongava soamatsara ilay andro malaza. Dia misaotra indrindra ry Mirana. Ary tsy manaiky izay roa aho raha tsy tonga ianao amin'io fotoana io. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy tonga aho e. Dia misaotra anao mialoha. Izay angamba aloha ry Sedra raha tsy misy resaka intsony dia aleo aho handeha fa amin'ny manaraka indray an. Eny ary dia mandra-pihaona e. Namana sa fahavalo?